25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! 25. Marc Ravalomanana! Programme! Manifesto! Ambonin'ny tanana! Teboka rody midina an-dalana! Manamboatra ny lalana, fandriampahalemana, sakafo sy fampianarana, voly sy fiompiana, fahasalamana, jiro mazava, teknolojia, asa sy rano fisotro madio, fialam-boly, fizahantany, Ravalomanana Marc ihany no nahavita an'izany, ka anao ny safidy, mahaiza mitadidy, f'isika efa leo nihinana kobaka am-bava. Manana an'ilay stratégie hitondrana ny fampandrosoana dia henoinareo tsara ilay izy. Amboarina daholo aloha ny lalana fampitohy an'ireo commune ireo, iray izay. Faharoa, ho averina fandriampahalemana, ho avy dada hamerina ny fandriampahalemana. Ho arovana ny olona, ny fananany, ny taniny, ny tranony, hatsangana aloha ny fitsarana, ny tribonaly tena mitsara marina hoe an'azy marina io, izy no tompon'io. Omena ny fitaovana tokony sahaza azy ny mpitandro ny filaminana. Azo tanterahina izany. Fa tsy maintsy misy fitsarana marina aloha. Satria amin'izao a, tondro molotra fotsiny dia hamonoana olona. Fa avela aloha hipetraka indray ny fahatokisan'ny vahoaka ny fitsarana. Vita ny lalana, mipetraka tsara ny fitsarana marina, miasa ny mpitandro ny filaminana omena fitaovam-piadiana sy ny fitaovana ahafahany manenjika an'ireny, arovana koa ny olona amin'ny fahasalamany. Ho tandrovana ny fahasalamany, hiantohana ny fahasalamany satria tena mampalahelo ny olona tsy salama. Eo amin'ilay tena fahasalamana ny olona afaka miasa. Dia tsy maintsy ataontsika izay azy hampitomboana ny vola any am-paosinareo. Ahoana no atao hoe fampitomboana fidiram-bola? Voalohany indrindra, rehefa milamina ny tany, misy ny lalana afaka mivarotra ny vokatra sy mitondra ny fitaovana, omena ny tantsaha an'izay zavatra rehetra ilainy. Azonareo amena ny tantsaha zavatra rehetra ilainy. Amena ambiko izy na masomboly. Amena zezika izy, amena ny teknika rehetra ilainy izy. Eny! Iny ilay bulletin tokony hitanareo ve? Zao, zao a, manisa enina avy aty ambany, ray, roa, telo, efatra, dimy, Ena! Eo misy an'i Dada eo a! Fidio Dada dia tsy manenina. Dia zao, misy sary, misy an'le laharana faha-25, dia misy sarin'ny lalana manamboatra ny lalana aloha, dia misy sarin'i Dada, Dia efa avy eo apetraka amin'izay le X e! Dia ato ambadika, jerena tsara hoe misy signature an'ireo le membre bureau de vote ato ambadika. Tsy maintsy misy signature-ny eo. Dia rehefa avy eo avalona tsara. Zao. Zay. Alamina tsara, milamina tsara. Dia arotsaka. Lany dada! Yeah! Yeah!